Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Mievaeva. Tantara nosoratan'i R. Stefanoela. Novelomin'i Salohy, Tsiry, Tovo, niaraka tamin'i Ainasoa ary Lova. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Fa tena mbola tsy nahita asa mihitsy ve ianao ity ry Tefy a? Tena tsy mbola e! Ho faty ato an-trano ihany anie ny niafarantsika sy ianao raha izao no mitohy e! Ka tsy mbola niantso daholo ary le retraretra nametrahana demande ve de inona ary zany no ataoko eo ozy ianao? Hum. Orinasa feno eto Antananarivo ireo koa ve dia tsisy handray na dia iray ary e! Ianao mihitsy no tsy mikaroka. Ny olona ato ho faty mosary angamba ny hiafarana. Ka nahita ihany nge aho fa teny Tsaralalàna e! Fa sécurité aloha le izy de 205 ny karama. Sa hidirana any ihany aloha izany dia hita eo ihany izay tohiny? Ka ny olona célibataire aza ve rangaha ty dia hikarama 250 izany intsony amin'izao a! Ianao ity tena olona latsain'ny fahaizana mihitsy ka! Ny bac plus ananana nefa ny asa tsy an-tanana. Miaiky aho izay. Fa hifandatsa ve aloha izany tsika sy ianao ity sa hitady vahaolana e? Ary tokony mba hoe samy mba mitady asa koa nge tsika roa e! Fa tsy hoe metehatra fotsiny amiko ianao. Non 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 Fa ahoana? azafady a! Ny vehivavy rangahy ty natao velomina fa tsy natao hitady a! Ary natao hihinana koa fa tsy mandry fotsy lava ohatr'izao. Ka ny hatsembohan'ny tava ihany nge hono no hinanan'ny vava e! Aa. Ka raha tianao hihinana izany io vavanao io dia ndao tsika hitady asa. Tsy mahavita aho a! Ary rehefa tsy mahita asa ao anatin'ny herinandro koa ianao a! Dia? Dia ataovy baibay lalaina. An? Efa miteny sy mampiomana aho aloha izay a! Ô ry Lalaina, dia ho sahanao ve? Fa ahoana moa no tsy ho sahako rangahy ty a! Sady izaho koa tsy mila olona tsy mahavita anà izany e! Ny mahavita anà any be dia be. Inona moa no eretako amin'izao eto ka! Raha tsy paiso ako! Aza dia miverina sain-jaza ohatr'izany moa ianao ry Lalaina a! Tiako nge ianao e! Ka zao ary e! Andraso fa nahita hevitra kely aho. Hoe ahoana akia? Aleo zany ianao a tsy mitady asa tsony fa ndao tsika hivarotra tany any ambanivohitra dia hanokatra tsena tsena. Zay zao no hitako hoe hevitra mety ko. Andray kosa! Dia tena tany mihitsy ve no amidy? Fa misy ankoatra ny tany ve any e? Moa rehefa tsy sahan'izany ianao dia zay zany ko! Oka kosa aloha kia! Oka fa aleo fa manaiky ary ah, aleo fa zay ny atao. Mba sambany indray ki nidirana hena zany vavako zany ry malala a! Sady vitanao matsiro be mihitsy ilay izy a! Humm! Tsy hainao nga? Hoe? Spécialité-ako ne ny fandrahoana sakafo e! Fa marina aloha zany e! Fa zany eo ihany fa varotra inona marina moa zany le ho ataontsika roa ty e? Eish! Mba le sakafo moa aloha ankafizina fa aza avilivily amin'izany ny saina ka! Avy eo indray izany ataontsika dinika ambony fandriana. Ka mandeha kosa ange ny fotoana ry Lalaina e! Rahampitso izao tsika tokony efa haka ny entana ho amidy raha ny tokony ho izy. Ianao ity koa izany dia maika loatra ka! Maika ahoana e? Izaho hoa nieritreritra hoe. Hoe? Maninona moa izany raha sakafo masaka no atao e? Ohatra hoe vary, lasopy, composé sy ny sisa. Ireny mantsy izao no hitako fa mandeha be ko! Eny e, ka izay hitanao fa mety ki dia izay ny atao a! Fa aiza marina moa izany tsika ny hanao an'izay e? Sa ho atao vary mandeha ve? Hum! Fa sao dia heverinao fa maivana ary izany vary sy laoka izany e! Asako! Izany ve dia ho zaka hoentina mandehandeha? Ka sitrany ange hofana tsena tsy miala fa ianao koa izany! Ny hofan'ny tsena fotsiny anie izao no efa manodidididina ny iray hetsy eo angamba e! Hum! Vita foana izany rehefa mandeha ny tsena e. Ezahana fotsiny ny antsika ho tsara noho ny an'ny hafa dia milamina io ko. Fa raha sanatria tsy mandeha ny tsena ny loza zao ko. Zara fa misy ny lafo dia ny kibo voky ny ambin'ny sakafo amidy eh. Ampangino ity vavanao fa mahatsiravina ka. Ka zany ko. Aiza moa ianao ity no mba hahita asa. Toa ampiana lafo ratsiny daholo izay rehetra atao. Sy ianao koa tsy. Huuh io ary ny anao le efa nahiko. Shh. Jere raha tsy vao olona roa izay no nisakafo tato amintsika. Ny andro nefa ity efa folo maraina. Ka vao mamolaka kosa anie e! Ny andro rahateo mbola tsy ora fisakafoanana. Ka na dia izany aza ko, tokony mba efa nisy naherin'ny 15 izao ohatra farafaharatsiny no nisakafo tato. Ka vao mamolaka hoa le rangahy ty a! Ary mangina aloha fa iny misy olona hisakafo ka! Ie, alao ianao handraisako azy ary e! Nianatra manokana momba ny fandraisan'olona mantsy aho. Aa, ao ianao handraisako azy e! Za vehivavy moa mahay miresaka kokoa noho ianao. Azafady, mbola miresaka angaha nareo izany? Saika handeha aho mantsy raha mbola tsy afaka mandray ahy nareo. Ah, miarahaba madama. Azafady fa mbola somary vao miana-draharaha kely ny tena e. Ie, ka inona no azo anampiana anao madama azafady? Eny e, tsy maninona re ramose kely a. Inona daholo ny laokantsika eo azafady? Laokanay angamba ny ato ry madama fa tsy antsika a. Mividy ianao vao afaka mihinana. Hisakafo anie ny anton-diako eto aminareo ry madama kely e. Noho izany dia mila fantatro daholo aloha ny laoka misy mba hisafidianako an'izay mety amiko. Mba regleo ihany ity vavanao ity ry Lalaina a! Azafady re madama fa somary mananonanona kely izay hoa io vadiko io no le anona mananona ao aminy ao e! Tena azafady indrindra re tompoko ô! Ie, ka reto avy ary ny laoka misy ato aminay e! Mba mahasoso-paty koa izany raolona ka! Jereo ity raha tsy miangolangola mampite hamono be. Ie, ka inona ary mety aminao amin'ilay laoka e? Humm, aleo angamba trondro no atao ramose a! Hay! Ie, dia ataovy plat iray a! Ah, ohatran'ny ahoana moa ilay plat iray madama azafady fa tena boda tanteraka koa ny lohako marina mafy. Iray vilia re izany a! Hay! Mba hafahafa koa ny fiainan'ireto mpivady ireto ka! Ilay ramatoa etsy a, noho ny hasarotam-piariny dia milonjilonjy tsy hita ahoana tsy hita ahoana, ilay rangahy indray ity misambadidaka tsy mahita ho raisina. Ohatrinona ange ny mahazo vary ry mademoiselle manja kely a? 1500 dia 2000 ariary tompoko. Mba anaovy akia. Ataovy 2000 dia ataovy henakisoa ny laoka. Ae, dia inona no atao fangarony azafady? Tsaramaso sa anana? Inona izao no hitanao fa metimety amiko? Ataovy tsaramaso kia. Eny ary e, somary ampiako rony kely a. Mety izay. Andraso vetivety. Hum, ity ary ny sakafonao tompoko dia mazotoa an! Ah, misaotra akia. Mba sariaka sy manja koa anie izany sipa kely izany e. Jereo ity izy ratsy mahafatifaty ery. Hum, maninona moa raha mba andramana ho ampiresahana kely e? Izany fandinihan'ilay rangahy ity anà koa e! Tena hoe mandinika ambony ambany mihitsy ve rangaha? Eh! Azafady akia ry piso kely a! Sao mba misy rano kely azafady? Efa io akaikinao io ramose a! Afaka sotroinao io ka! Ka le atolotrao mihitsy ange no mba tiako e! Mba eo moa kia! Ianao koa izany? Aty ary e! Misaotra. Aa! Mba le rano moa raisina fa aza ny tanako lalaovina ohatr'izao ka! Manja kely nge ndry e! Hum! Mambabo fo mihitsy. Aa! Mialà hoa ianao ka! Raha tratran'ny vadiko amin'izao eo anie ianao e! Ataony mahita angano eo! Hum! Fa nga efa manambady ianao ka? Ie! Dia vady mahay mampijery angano ve? Ary aleoko io tohizana ihany fa mba te hahita an'izany angano izany nge aho e. Ramose hoa mialà ianao ka! Mialà hoa marina e! Shh! Maninona kosa raha tsy mampifila be ohatran'izany e? Efa aty aloha ny volan-dry fa voky aho e! 20 iny. Dia tazomy ho an-dry ny fameriny. Zay a! Rahampitso indray aho verina eo. Aa! Sao dia tsy mety izany ramose a! Ah, tsy maninona ka! Ramose oa! Lasa ihany izy marina. Fa ohatrinona tokoa aloha izay no laviko ato e! Ah, indray kosa e! Toa vao 2008 niaraka tamin'ilay nomen'ilay ramose teo kay! Humm! Mahakivy kosa rangahy izany tsena izany a! Aiza ka efa herinandro ve izany no nivarotra kanefa dia mbola tsy nahita mangirana ihany? Dia inona re izany ny atao e? Ity hotely ity ohatran'ny tsy poince intsony ka! Humm! Andraso fa hitako ny hevitra. Rehefa mba zavatra iray ihany hoa aloha ny atao dia iny ihany no ezahana tsaraina dia mba ahitana vokatsoa fa tsy hoe manao zavatra iray ianao dia rehefa tsy metimety dia hiova zavatra hafa indray. Na dia efa hita fa maty antoka lava aza ve rangahy ity dia mbola eretany eo ihany a! Ko raha tsy olona tsy mahita atao ohatranao ny olona ko. Lalaina a! Mba mila fiaretana akia ny asa vao ahitana soa a! Aa hoa rangahy ty a! Tsy mahavita miaritra an'io ao intsony aho. Ary rehefa tsy hanao an'ilay épicerie ianao dia aleo rangahy misaraka any a! Zay indray ianao ry Lalaina a! Dia ahoana izany raha tsy mandeha indray izay tsena eo amin'ilay épicerie ho atao izay ary dia ahoana? Ka na tsy mandeha aza anie ny tsena letsy dia tsy atahorana hisy entana hasiso ao e! Fa ilay hotely anie vao tsy lany ny vary dia ariana e! Dia faty antoka aloha iny. Tsy lany ny laoka dia ariana dia mbola faty antoka indray koa iny. Aa! Tena leo be aho ka! Dia aiza indray ary izany no hanao an'izay tsena izay hozy ianao e? Eto amin'ity nanaovantsika hotely ity ihany ko aiza moa e! Eto rahateo mba be tanàna ihany sady be olona mandalo. Sady etsika koa ne izay vao herinandro mahery izay no teto e! Aa! Ka tonga izany dia amboarina aloha izany io rahampitso e! Ka inona avy moa izany ny entana ho amidintsika aloha e? Ireny entana ilain'ny olona amin'ny fiainana andavanandro ireny ko! Ohatra hoe vary, sira, menaka sy ny sisa e! Hay, ka ianao izany aloha rahampitso a! Tonga dia maka entana ilaina rehetra, fa za kosa hividy hazo dia hanamboatra an'io tsena io. Hay! Tiako anie ity vadiko ity e! Zany e! Aa ao aloha mihitsy ataoko bisous kely ka! Ao ary e! Azafady ramose a! Nga nareo tsy mivarotra vary androany? Tena tsy nanao hotely intsony izao izay ry madama e! Andeha hiova zavatra hafa aloha fa tena Tsy manambina mihitsy hono le hotely hozy le madamako ko. Zany ve? Ie. Nefa tsy hoe miditra amin'ny fiainanareo aho akory a! Fa dia tsy mety loatra ange ry se le miovaova zavatra atao ohatr'izao e! Ka za ange ry madama tsy tompon-kevitra ato aminay e! Hany ka ze hevitra mety amin'le madamako ihany no tsy maintsy tanterahana fa raha vao tsy atao ny zavatra tiany dia lasa misaraka izay. Nefa anie madama ka tsy foiko hisaraka amiko mihitsy iny vadiko iny e! Dia tsy mba afaka ny haneho ny hevitrao kosa ve ianao e? Izany anie ny maha mpivady ramose e! Mifaneho hevitra, mifanampy, mifanohana sy ny sisa e! Ka za ange mba maneho hevitra kely ihany indraindray madama e! Fa tonga dia tsy mety ny ahy! Tsy mety mihitsy izay hevitra hitako izany aminy fa ny an'le madamako ihany no tonga dia mety be mihitsy. Aa! Tsy ho resiko duc eto ianao ramose a! Tianao loatra ny vadinao na dia efa hita izao aza fa hamarina any an-kady dia mbola ekenao ihany ny heviny. Ka ny hevitra hitany kosa ange madama tonga dia hevitra mitondra fiadanana daholo mihitsy e! Izany a! Ie! Raha tsy izy izao tsy nahita hoe aleo mba épicerie indray no atao eto fa tsy mety ilay hoteliko. Hay! Aa! Aa! Aleo angamba aloha andeha ramose a! Tena ohatran'ireny azon'ody ireny mihitsy ianao ka tsy hitako izay hanaovana anao ko. Ka ataoko ahoana ary? Nefa kosa aza matahotra fa vonona ny hanampy anao aho raha sendra lavo ianao any ho any e! Ie! Mahazo mandeha ianao madama ary tiako sahady ny mampahafantatra anao fa manomboka rahampitso a! dia tsy hisy vary masaka sy laoka masaka intsony eto aminay fa efa niova vary manta sy laoka manta indray e! Hay! Ie! koa izany tsena izany a! Zara raha mbola nisy nividy teo na dia iray monja aza hatramin'ny maraina. Ody ô! Misy gauloise ve madama azafady? Gauloise? Inona koa izany? Ohatra e! Fa manany ihany ve ianao izany madama sa ahoana? Mpivarotra épicerie ve ianao dia tsy mahafantatra hoe gauloise e? Sao heverinao fa mpaminany ary aty ka hahafantatra izay rehetra lazainao e! Fa inona ary zato tabataba be anareo ato zato e? Raha tefy le ty e! Fa angaha ato ialahy no mipetraka e? Ah! Eny lesy a! Io anie lesy ny vadiko e! Kôzy ve? Ie! Ary tena tsy kobontsika mihitsy an! Zany an! Ka dia faly mahafantatra anao zany madama a! Misaotra. Hay mifankafantatra nareo? Ie! Efa hatramin'ny fahazazana ka hatramin'izao mihitsy ry Lalaina a! Mpinamana be tsy mifankafoy mihitsy za sy Laza io a! Hay ve? Ee! Ka sao dia mba fantatrao ary aloha izany ngôloazy ngôloazy izany e! Fa za mantsy hono no tadiavin'io eo. Sigara gauloise lesy no anontaniako azy e! Dia hafa mihitsy no andraisan'ny vadinareo azy ke! Hay ve sigara ilay resaka eto e! Nefa na izany aza tsy misy an'izany ngôloazinareo izany ato e! Manimba ny ady vava sy mahavoan'ny homamiadan'olo zao reto misy reto ko. Taolana letsy ny nify ka mihomehy Ratefy a! Sao mba zavatra hafa aloha no tokony hataonareo fa tsy ity épicerie ity e! Ka za ange lesy efa mba niteny ihany hoe aleo aho mifikitra amin'ny hotely e! Fa io no tsy mety ka ataoko ahoana ary? Ko raha tsy olona adala ako. Andeha hiaritra faty antoka lava eo. Ty épicerie ty koa aza manomboka rahampitso dia mikatona ihany koa. Hein? Zany no midika fa leo aho. Leo! Dia tsy mba hifikitra amin'ny zavatra iray mihitsy izany tsika ve ry Lalaina a? Aiza ve ka miova isan-kerinandro ny zavatra atao, ny vola fotsiny no lany am-panamboaran-tsena isak'izay mihetsika izao. Tombony ve rangaha no tadavina nefa ny aty am-paosy indray manaraka tsikelikely? Hainao tsara mihitsy koa izany manazava azy izany a! Ny hanampiako azy kely fotsiny angamba dia mety hoe mbola tsy anjarantsika ireny rehetra ireny. Matoa miovaova ohatr'izao ny sary e! Aa! Tsisy hoe tsy anjara zany akia ry Lalaina, mila fikirizana ny zavatra atao a vao ahitana soa. Aa! Tsy alina iandran'ny razaka tsy hivalana mihitsy aho aloha e! Zao an, ny zavatra mandeha sy misy tombony be ihany no ketrehako. Ary aleo zany ho any amin'izay e! Fa za hoa eto mahita hoe manao bara tokoa zao no tena poinsa be e! Tena marina e! Ny vola ato nefa zao 50 sisa. Noho izany dia mankany ambanivohitra indray tsika mivarotra tany hananganana bar. Oh ry Lalaina a! Fa ho aringana daholo ve aminao ny tany any ambanivohitra e? An? Dia aiza hozy izy ianao no hivantana raha sanatria ka resy avy aty tsika raha ho amidy daholo ny tany any? Fa ianao ve mbola mieritreritra ny hiverina any? Za aloha tsy miala aty izany intsony aho. Marina e! Ka na efa ho lasa quatre mai aza ve dia mbola hitokona aty ihany hozy izy ianao ka? Dia miketrika rangahy ty mba tsy ho tonga amin'izany a! Ary ela izany fa hivarotra ve aloha ianao sa tsia e? Tena aleoko kosa aloha handinika tsara Lalaina ka! Marina e! Ay! Dia diniho milamina eo izany ny enaoko. Aleo aho hangorona ny entako dia handeha fa tsy. E! E! Za moa mba inona eo anatrehanao e? Za indray ianao ry Lalaina a! Ka hivarotra ary ianao sa tsy hivarotra an'ilay tany e? Eny ary e! Dia aza mandeha moa fa tsy aleo fa hivarotra aho izany. Ah, miarahaba ramose a! Salama e! Hay ve ka niova bar indray ilay épicerie teto taloha e! Nefa za io saika vao hividy zavatra mihitsy. Nga hita fa tsy hita ry madama kely a! Fa tsy anjara hono le épicerie de novana bar ndray loha e! Humm! Tena mampalahelo ahy mihitsy ianao ramose ka! Odry! Fa ahoana kosa? Ze zavatra lazain'ny vadinao rehetra zany dia tsy maintsy tanterahana daholo mihitsy. Dia mba saino tsara zany hoe aiza zany ny hiafarahanao raha zao no mitohy? Ka tiako loatra ange hoa le vadiko kosa ry madama e! Ramose a! An? Raha olona tena tia anao zany an! Mety mba misy na dia kely aza ny hevitrao mba hoe tohanany. Fa raha mijery amin'ny fomba mahitsy aho aloha dia tsoriko a, fa tsy misy fitiavana izany izao amiko fa fitiavan-tena no betsaka. Ka dia inona ary izany hozy izy ianao no ataoko e? Inona? Izao ary e! An! Raha mbola tsy miaritra amin'ity bar ity izy an, dia aza manaiky hiova zavatra hafa izany intsony ianao. Lazao izy hoe aleo ity no hikirizana hatramin'ny farany. Tsy maintsy ahitantsika soa eto foana ity hoe rehefa tena hikirizantsika eto. Izany atao azoko. Izany e? Hum. Dia Dia ahoana izany za raha hisarahana eo? Raha olona tena tia anao hoa izy a, dia tsy mahavita misaraka aminao amin'izany. Izany? Ie! Fa raha tena lasa tokoa moa izy dia mandiniha ianao tena izany fa olona tsy tia anao akory no tohananao hevitra. Ah! Dia izay aloha ry se fa lasa a! Aa! Ataovy toy ny voankazo an'ala izay nolazaiko tamin'i se teo e! Telemo raha nisy mamy moa ary io kosa ze mangidy. Eny ary fa dia misaotra anao e. Misaotra betsaka madama a! Fa ohatran'ny misy marina ihany ny tenin'ilay madama kely iny a! Aa! Aleo rangahy mijoro manomboka izao a! Tsy atao imason'olona mihitsy mantsy fa anarany fotsiny za sy Lalaina no mba mpivady nefa tsy mba misy fanehoam-pitiavana kely akory na dia minitra iray monja aza. Hein! Fa tsy le ankizin'ny Ratefy aloha ve zany tazako miala an'izany e? Tena izy iny ka! Amanjany ze olona zany marina a! Hein! Jereo zany fidofodofotra ny ratsy maty te hibata be mihitsy. Hum! Ohatran'ny mitsiriritra fotsiny eto aho fa aleo rangahy tonga dia ampiresahana kely a! Manao ahoana ianao madame manja kely a? Salama tompoko ô! Fa handeha ho aiza hoa ianao izany e? Oh hay, hay ve ianao e! Ilay naman'i Tefy fahazaza moa? Tsy dia hoe mpinamana be mankaiza akory izay roalahy ka! Fa za fotsiny mba filan'i lery vonjy rehefa tojo olana lery e! Izy rahateo moa iny hainao iny ihany ko. Hay ve e! Fa raha tsy maika ianao tsy aleo mba hiaraka hiditra ato amin'ity resto ity aloha? Za anie tsy manambola hividianana zavatra ao e! Ny sakafo anefa zao mety tena lafo be daholo e! Ndao ki fa za miantoka a! Tena marina? Ka ndao ary zany ko! Dia tsy ela nefa fa maimaika za io a! Eny ki a! Dia ao mba somary tantana kely njy miditra ao e! Ao ary e! Oay izany fidobodoboky ny foko vao noraisina ny tanako marina e! Tena ohatran'ireny tsy aty an-tany ireny aho izany marina a! Ka ahoana? Mba nahafa-po anao ve aloha ilay sakafo e? Oay! Tena afa-po be mihitsy ka! Mankasitraka ry se a! Dia hoe ze kosa ve e! Tsy mba hoe se re ô! Ianao koa dia mahita ho lazaina ka! Ka ianao anie tsinona mampiakatra aingam-panahy be ko! Oay! Fa zay le hira tena tiako be! Mba afaka miara-mandeha amin'izany hira zany ve aloha tsika roa e! Dia ahoana re izany e? Tena tsy misy hery afaka hanoherana azy intsony aho marina. Iny fa noraisina ny tanako roa dia nataony eo an-tsorony. Dia nofihininy aho avy eo. Andraisany hasambarako e! Tena manaiky an'izay rehetra ataoko azy ity madama ity Lydie e! Jereo ity hakantony marina a! Zay fa tapitra le hira. Tapitra sahady ve? Nefa za mbola te handeha hiaraka aminao eto foana ko. Mba aoka moa aloha zay e! Dia aza finina intsony moa fa mafana be ka! Lalaina ô! Avy dia vatany koa any rangahy ity fa izay lalana ihany ny lalana. Eh ô! Mihaino anao anie ahy e! Tiako ianao ry Lalaina a! Ahoana tsara hoe e? Fa ianao ve adaladala e? Izany olona efa manana ny tefy e! Tefy izany akia afaka fafanao am-ponao a! Sady mpany tsy hanin-tsy haninona kely iny koa ve dia eritana eo e? Dia ahoana re izany e? Tena tiako be anie hoa ianao ry Lalaina e! Tena marina anie izany e! Ka aleo ary aloha aho hieritreritra kely e! Dia omeko valiny eo ihany ianao rehefa mihaona manaraka tsika. Fa ndao amin'izay aloha handeha ka! Eto ki izaho no mively fa mba mahazo oroka kely avy aminao aloha ve e? Alohan'ny hisarahantsika. Ianao koa izany e! Ka za anie menatra be e! Eo moa ki fa tsisy mahamenatra zany eo a! Ka ao ary e! Hum! Fa tsy le sipa kely mpanao hotely eny Itaosy ve ty mifanoroka amin'ny bandy eto ty e? Hum! Tena izy mihitsy io! Io zany ny vadiny? Nefa mpivady ve dia hifanoroka ety an-dalambe ka! Ary karazan'le miodina zany ity sipa ity raha azoko tsara. Ary aleo hanaovako azy raha zany. Aleo aloha arahana moramora vato ary iny kala e. Dia mody songonana amin'izay. Maimaika tsika izany madama a! Ie, tena maika mihitsy aho fa inona le anao azafady? Andro mbola atoandro be ity koa ve akia dia maika ho aiza sahady a! Fa angaha ianao mahafantatra ny programako ka! Ary mba ianao andehanako ka! Zaho Tsy moa e! fantatra hoe izy tony na iza ko mibahambahana atsy. Fa tsy tadidin-dry sahady ve izany za e! Nefa za aza vao tamin'ny herinandro no nihinam-bary tao amin'ny hotelin-dry tao ko! Eny tokoa! Ilay nanome vola 20 alina? Tena azafady ry se fa tsy fantatro a! Ah tsy maninona ka! Dona aloha ny anarako e! Ary ianao mba iza raha tsy mahadiso e? Lalaina, Fa za io hoa tena mbola mamaika fa ilaozako aloha ianao ka! Veloma! Ah eo moa aloha vetivety e! Folo minitra fotsiny nge ny angatahako amin-jy e! Fa inona anefa fa maika ahy e! Hum, raha mety dia ndao aloha hiditra kely atsy amin'itsy bar amin'ilay itsy tsika e! Sady miala hetaheta no mba miresaka an'izay zavatra tiako resahana ao e! Zavatra folo minitra ange izany e! Dia inona amin'izay ilay resaka fa lany ihany ilay folo minitra ka. Hum, sotroy aloha ky ny jus dia hohaniny ny biscuit ah. Dia rehefa avy eo tsika sy ndry miresaka milamina e, izany ah. Ka maika be anie hoa za io e! Ho bedy aty eo aho marina a! Zy, tsy misy olon-dehibe bedy izany intsony moa ky ah. Aa, tena aleo aho hoa handeha ka. Misaotra tamin'ilay jus fa afaka hetaheta tompoko. Aa, eo aloha ky fa inona ary ity ah! Ss, ity misy 50 ah. Ataovy ndry frais taxi ihany ity dia mipetraha aloha hum. Dona ah! Aa, tsisy hoe ahoana e! Tena omenao anah tokoa ve iny? Eny akia ry piso kely ah! Mbola ho ampiako folo ohatran'io azy ity dia mbola ho ampiako an'ity iPhone be tiako hein! Dia mbola ho ampiako izay rehetra tian'i njy raha manaiky hiaraka amiko njy ko! Ahoana? Fa inona daholo re ity fahasoavana be nitobak'andro ho an'ity e! Reto kosa aloha tonga dia tsy avoditro izany intsony e! Ka ahoana hoa? Manaiky ny mahalalako? Ah, manaiky matoa tsy miteny ah. Ao aloha mamy kely fotsiny no porofo fa manaiky ndry e. Mamy anie izany e. Ie, mamy. Dia ataoko ahoana re ny hanafina an'ireto volabe sy telefaonin'ireto any Tefy e? Shh! Maninona koa moa nefa raha hisarahana fotsiny tsotr'izao any ilay tefitefy iny e! Olona bany tsy hanahaka mihitsy iny koa ve no handehanako hanimba tena sy avenir eto? Aa! Tsy poinsa fa aleo adabokany mihitsy ny momba an'iny ka! Dia nampamangy fa lasako tamin'ny fo madio ilay fahadiovany marina. Ary tsy nampoiziko mihitsy ah. Ny ankamaroan'ny vehivavy marina moa izany dia tsy mahazaka mahita vola mihitsy. Hum! Any ka vao mahita vola ny masony dia arahana teny malefaka mampandry adrisa dia lavo avy hatrany. Ary avelao izany aloha ho any fa baolina maty aloha iny e! Miandry ny manaraka indray ny voay be manam-bola. Hein! Dia izao kosa ve ianao ry Lalaina vao miditra ny trano a! Efa tamin'ny maraina ianao no niala teto. Sady izay, lalana tsy lavitra akory nge no nandehanana fa etsy Anosizato e! Na dia handeha tongotra aller retour aza ve rangahy ry Lalaina tsy efa tamin'ny folo maraina no tonga tato an-trano? Nefa zao efa amin'ny firy? Itaosy Anosizato aza no nandaniana an'izany hoe adiny 12 izany fa taiza ianao ity ry Lalaina? Taiza hoa ianao valio aho? Za kely aza anaovana sermona be fa tsy tiako an! Matoa aho zao vao tonga dia zao zany vao vita ny zavatra nataoko tany. Mazava? Tena kivy aminao aho ry Lalaina a! Tena hiresaka amin'ny tompon-trano mihitsy aho hoe miandry kely aloha ny hofantrano fa mbola nisy zavatra nanahirana kely ve dia nandanianao adiny 12 be zao? 12 heures? Fo tsy hisendoatra amin'izany kosa efa fo vato ka! Dia haninona koa nefa na ny laniako tany aza ny 24 heures-ko e! Hein? Ary ela be izany fa zao. Ny antony hahatongavako eto an dia tsy hihaino sentiment be anao akory fa haka ny entako. Dia handeha ho any amin'ilay olona mahavita an'amsa ah! Ahoana tsara hoe ry Lalaina a? Zany e! Sao dia mba tsy hainao kosa ary io e? Fa eritreretin'ilay rangahy ty ho iza indray ary aho? Ary may ianao angoronako ny akanjoko izay tsaratsara ato ka! Maika aho! Aha! Lalaina a! Oka moa kia! Mifona akia! Mifona ary ilay teniko teo no nahatezitra anao. Lalaina moa e! Tiako nge ianao e! Tsy misy rarahiko an'izany intsony na hitomany eo aza ianao. Lalaina a! Amiko a! Fahasambarana eo ambony fiadanana aloha izay vao fitiavana eo ambony fahasambarana e! Amiko tsy mahasambatra anah mihitsy ilay miafy be miaraka aminao ka aleo aho ho any amin'ilay mahavita manome ahy ny fiadanana mba hisambarako. Lalaina a! Lalaina moa e! Aa tsy mila be Mijanona hoa ranomaso eo. dia dia tsy mba manana fo malahelo ahy mihitsy ve izany ianao ity? Inona ary ny asako saina amin'izay hainao na ho torana sofoaty eo aza. Ary mba andehanako fa vita reto e! Veloma! Lalaina hoa! Lalaina! Miverena akia! Tena lasa ihany izy marina. Navelany afa-bandy mahantra tsy mahavita azy. Dia inona intsony moa izany ny amiko? Aleoko rangahy mandao ny tany ho haingana. Toa ny fahoriana lava koa ilay eto ka mankaleo mihitsy. Nefa ndraso loha. Hay moa izaho olombelona kay. Mety ho lavo sy irery ka tsy mba manan-kantenaina. Tsy mba misy izay mijery, tsy mba misy azo andrandraina. Nefa kosa nomena saina mba hitadavana ny tsy hita, nomena vatana sy saina hiatrehana ny hita. Aleo mitsangana any an-jatsandry e! Ary tsy ho kivy amin'ny raho mandalo. Mbola ho avy ilay maraina ary mbola hifankahita kosa isika ry Lalaina a! Ah! Maraina ity ny andro. Ary aleo amin'izay rangahy aloha hitsangana dia hamoha tsena ka. Zay. Voa ny varavarana. Oadray, hay ve ianao ato e? Ary fa inona koa no ataonao vao maraina be aty? Manahoana aloha ianao e? E? Tsy izany hoa fa ohatry ny nahita an'i Lalaina vadinao aho omaly efa hariva be iny a! Ka raha nahita azy ianao dia maninona? Dry! Toa ohatry ny tezitra ange ny fahitako anao izany e! Tsy izany akia ry Tahiry fa nisaraka izahay ah! Tsy mety intsony hono e! Tsy mety aminy intsony hono aho. Leo hono izy. Bandy mahantra hono ange ary Tahiry e! Tefy a! Inona ary ity ranomasinao ity? Mitraka moa fa lehilahy ny tena e! Ka lasa lalaina e! Ilay olona tena tiako kanefa tsy mba niraharaha akory. Tsy mahavita n'inon'inona izany io ranomaso io ry Tefy a! Ataovy matanjaka ny toe-tsaina sy ny vatana dia hitafio fikirizana fa tsy nisy olona nateraka ho resy izany eto an-tany. Izany. Moa koa tsy nisy nanana hatrany an-kibon-dreniny izany fa niezaka vao tafita ary niady mafy vao nahatratra ny tanjona tiana ho kendrena. Eh! Sambatra raha samy sambatra loatra akia ny kibon'ny toeranao ity ry Tahiry ka! Sambany aho mba naheno fampaherezana indray teo amin'ny fiainako. Tena misaotra betsaka akia. Humm! Tsisy tokony hisaoranao ny amin'izany ka! Fa mbola maimaika letsy za io a! Zany? Aleo amin'ny manaraka indray tsika miresaka. Hono a! Eny ary kia. Za io koa ngambany handeha hanadio tsena dia hanohy ny asa indray aloha e! Zay dia mazotoa ary Tahiry e! Eny ary letsy a! Elah koa mazotoa! Ndrii! Olona malefaka kely izany moa dia sahan'ny lela laina nilaozana ko! Tena manary joker kala marina! Tefy! Humm! Toa te hanampy azy izany aho. Nefa inona moa ny olana raha manampy azy ary aho e? Oadray, lalaina malalako marina, ary mba mankaiza maraina tsika izany e? Bonjour aloha elah e! Nga moa hoe mankaiza fa mba mandehandeha e! Fa nga tsy mivarotra e! Efa nilaozan'ny taona 2025 izany mivarobarotra izany e! Kôzy ve le ty e! De inona zany zao no ataonao ety ka? Za anefa mifindra ety e! Atsy ambadika atsy ny tranoko. Hay! De ao zany zao Ratefy sa? Izany tefitefinao izany koa efa ao an'foko hatramin'ny maty any am-pasana e! Bany tsy haninontsy haninona be maharikoriko anah fotsiny. Tena nanenina tongotra maty tanana anie aho nanaiky an'iny ka! Mba amin'ny marina e! Hum. Entana diso adiresy ity fa aleo raisina e! Ary ho entiko mody aloha dia ampiasaiko fa mety amiko a! Occasion tsisy ohatr'izao a! Zany ve akia? Dia ahoana izany ilay fangatahako tamin-dry omaly iny ka? Hoe inona moa izany fa tena tsy tadidiko ne e! Mody fanina indray Lalaina a! Azafady ary e! Fa elah ve aloha tena mba matotra tsara e! Drais! Tsika zany tena matotra be mihitsy a! Fa hafa Ratefy e! Hay e! Ka manaiky ary aho raha tena vonona sy matotra ianao e! Efa nanaikitra ny trondro ary tonga dia tratrako tsara mihitsy a! Ary aleo amin'izay aloha ho entina mody dia hakana fafiny fotsiny e! Ary rehefa afa-po aho dia dakana any amin'izay. Tsy mahalala ny laza angaha? Mandeha ve ny tsena ramose a? Mangingina izy ity e! Oadray! Azafady fa variana loatra koa aho dia hay ve ianao ihany no tato e! Dia ahoana? Inona ny vaovao malaza any ivelany any? Humm, tsisy vaovao re any fa afaka mandroso ve aloha ho ahy e? Handroso? Aa ka! Tery be nge ato amiko e! Tsy omby olona roa tsy hitanao amin'izao ve? Ka tsy eo aminao anie letsy aho no hiditra fa any amin'ny chambre-nao any e! An? Antenaiko mantsy fa misy asa miandry vehivavy aho a! Dia mbola tsy vita ilay izy hatramin'izao ô! Ka, ka dia ahoana re izany e? Aleo moa mba manaraka ianao vao mba mandroso raha mba mety e! Tsoriko aminao mantsy fa na dia seza hipetrahana aza ange tsisy ato amiko ato e! Aa, tena aleo mihitsy aho manaraka fa tena menatra ny hampandroso anao kosa aho ka! Olona mihaja be ohatran'izao ve mba marina e? Kanefa tsy maintsy handroso aho na tianao na tsy tianao ka! An? Ary hijanona aty aminao mihitsy aza raha marimarina kokoa. Ahoana tsara hoe ry Tahiry? Izany e! Aza dia mba manao izay mahamenatra moa ianao e! Mandehana mody ka! Tsy zakanao mantsy izany matory amin'ny dalazy izany fa humm mandehana mihitsy ka! Mandehana! Aa ry Tefy a! Tsy maintsy mijanona aho a! Ary vohay aloha ilay varavarana ka! Maika hikarakara ny sakafontsika mianadahy. Haingana ianao e! Tahiry a, tena, tena tsy mety hoa. Tena mahamenatra ange hoa ny ato amiko ato e! Humm, dia ho averiko aminao indray ry Tefy a! Tsy nisy olona nanana tany an-kibon-dreniny hoa, fa niezaka sy niady mafy ny olona vao nanana. Dia gaga ny sasany avy eo raha mahita ny sasany lasa ka nefa dia samy mpivarotra izao ihany, samy chauffeur izao ihany koa. Dia dia inona ary izany ny anton'izany hozy izy ianao? Satria ilay olona manana faharetana sy fikirizana amin'ny zavatra iray ataony e! Eny e, mety hoe hisedra olana ohatran'ny zava-drehetra iny an, fa ataony amin'ny fifaliana eny foana e! Ary azony soa koa iny rehefa avy eo fa ny olona zatra mihevaheva ka andrakandrama natao daholo izao zavatra rehetra rehetra izao dia tsarovy fa tsy ho lasa lavitra amin'ny fiainana mandrakizay ireny. Izany eh. Fa ny ao am-paosiny indray aza manaraka tsikelikely. Hum, dia tsy ho lazaiko eto intsony ny hiafarany e! Kay! Hum. Hay, fa inona re izany mahazo ahy izany ry Lanitra ô? Tena henjana koa izany an! Tena ilay vary mangotraka ao am-bilany ao mihitsy izany no tena tsy zakako ny fofony. Fa inona re izany e? Fa inona izany ny ilanao anah maika be ohatran'izao e? Dona a! Ahoana izay rahavako a? Be. Hum? Be aa Inona tsy be? izany letsy fa be. Be inona? Ahoana re no ilazako azy e? Dia sanatria ve ka bevoky kala ratsy ity le ty e? Lazao ki fa aza mampitaitaina be a! Be inona ianao? Be. Ka tsy izany ry Dona fa bevoka anie izahay e! Bevoka? Bevoka anao? Ha ahoana tsara hoe ry Lalaina a! Fa loza inona re ity lazainao ity e! Fa ahoana moa no ilazanao fa bevokako ianao ka? Ianao anie olona manambady e! Dona a! Aa tsy possible izany! Fantatrao tsara anefa ianao ny nanolorako ny fahadiovako na nanambady aza aho e! Fantatrao tsara angamba izany. Dia mazava ho azy fa ianao koa no rain-janako. Non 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 tsy tsy mino an'izany ary kala ratsy ity a! Ary eo ianao elako fa tsy sipa tsy mahatandry tena tsy. Andray. Andray maninona? Mba mamy ihany ve no fampizarana dia za no mba setriny e! Tsisy rarahiko an'izany ry kala a! Na mamy na mangidy ary zay fa veloma an! Ary aza miantsoantso ahy tsony fa tsy te hahita ny salova-tavanao tsony aho a! Zay Dona a! andraso aloha e! Aa tsisy an'izany hoa! Dona hoa! Miverena Lasa aho e! aloha! Andray! Tena tsy nijanona intsony izy marina a! Dia ho atao ahoana re izany ity zaza ity e? Tena loza koa izany ka! Ary andraso fa hitako ny hevitra. Iza koa no hanimba avenir amin'ity eo sahady? Tena ity vao loza ilay ity e! Tsy azo esorina intsony hono ity zaza ity hozy ny dokotera. Tena mety hiala hatramin'ny aiko koa hono hozy izy raha mikiribiby manala an'io aho. Andriakaky ô! Inona re no hataoko amin'ity e? Tena nidi-kizo ihany aho aloha nanaiky nangolangolain'ilay donadona tsy vanona iny e! Izao ny olona nampitondrainy kitra dia nandosirany fotsiny avy eo. Tena very hevitra tanteraka aho. Tena ho simba amin'ity zaza tsy niriny ity ny avenir ka tsy maintsy mandray fanapahan-kevitra haingana aho. Dia inona anefa izany no hataoko e? Hum, andraso fa hitako ny hevitra. Aleo rangaha hoa saringotro amin'ny lehilahy iny ity zaza ity a! Tena mety izay. Aleo hanaovako azy fa haiko tsara ny manao an'io. Tefy kely! A! Fa angaha ary dia tena kely be mihitsy izaho ity e! Ary lasa mihetsiketsika mihitsy anie Tahiry izany tato ho ato e! Jerety izy raha tsy tena huh! Tena lafatra a! Ary tsikaritro koa fa tena lasa mazoto mankato amiko mihitsy izy a! Mandalo izy maraina andeha hiasa dia mandalo indray izy hariva avy miasa. Ary indraindray aza dia mijanona aty mihitsy. Fa angaha dia tena noraisinao am-po tokoa ilay noteneniko teo e! Sangisangy nge iny e! Nefa azafady ary raha nandratra anao e! Aa ka! Zavatra hafa mihitsy no ohatran'ny mahalasa ny saiko eto fa tsy maninona re a! Hay ve e! Afaka mandroso aho? Angaha moa izany dia mila fahazoan-dalana intsony fa tonga dia midira e! Ianao koa tsy. Tena sariaka loatra anah amin'ity tovovavy iray ity a! Jereo ity izy raha tsy tonga dia nisisika fotsiny tsotra izao dia nitombo ny eto am-pofoko avy hatrany. Marina raha tsy miha midobodoboka izany foko izany. Tefy hoa! Toa tsy henonao akory ve rangahy ilay zavatra resahako anao ko? Fa hoe ahoana moa hozy ianao teo? Azafady fa tena tsy henoko ilay izy. Efa hoe novidiako ho antsika hoa ity trano sy tany ity. An? Dia ity misy taratasy mila sonianao fotsiny. Efa ireo daholo ny sonian'ny tompon-trano sy ny vavolombelona ary nenà. Dia vita hatreny amin'ny commune rehetra teny e! Fa ny sonianao sisa no ilaina dia izay. Ahoana tsara hoe ry Tahiry? Zany e! Hein! Aza mba anaovana sangy ratsy otran'izao ary rangahy fa tsisy. Humm! Tsy sangy ratsy izany izany ry Tefy a! Ho amboarintsika ity trano ity an! Dia hananganantsika orinasa be! Dia tsy mivarotra bara kely mampalahelo ohatr'izao intsony ianao amin'izay. Zany e! Dia inona indray izany no ataoko, inona? Efa hoe hanangana orinasa tsika ko! Dia ianao no atao PDG? An! Oh ry Tahiry a! Sao dia mba tsy ianao kosa ary io e! Maninona rangahy raha tsy manao sangy tafahoatra ohatran'izao fa tsy. Efa hoe tsy sangy hoa izany! Io rangahy ataovy le sonia dia ho hitanao eo ny tohiny raha tsy matoky ahy ianao a! Eny indray ary ko! Ao taty ny stylo. Dia ahoana? Nahafa-po anao tsara ilay toerana nitondrako anao an? Ie, tena tiako be letsy fa merci a! Sady mahafinaritra be ny mino an'izany feom-borona izany a! Jereo raha tsy ohatran'ny mahavita hira mihitsy ilay izy rehefa mitambatra. Izany mihitsy e! Kanto loatra ity zavaboary ity ry Lalaina a! Ary izany no nitondrako anao aty e! Mba hijery vorona mbola tsy hitanao hatramin'izay e! Izany e! Jereo anie e! Jereo itsy anankiray itsy izao a! Mety efa henonao ny anarany hoe Railovy? Ilay mpanjakan'ny vorona e! Fa androany izy dia io hitanao io amin'izay e! Humm! Hay ka tsara tarehy no tsara feo ohatran'izao ilay izy ity e! Jereo raha tsy tena mahafatifaty kely ery! Tena tsara e! Fa Lazo ô! Ahoana izay rahavako? Tena tia anah marina ve enao ty e? Lalaina a! Inona no ataoko mba hanaporofoko fa tena tiako ianao e? Lazao fa tanterahako re a! Tena marina? Eny hoa. Hay, ka zao ary e! Andao tsika sy ialahy hiteraka amin'izay, efa te hanan-janaka aho. An? Ahoana tsara hoe ry Lalaina? Zany e! Zay no porofo ahafantarako fa tena tia ahy ialahy. Fa loza inona koa re ity lazan'ity sipa ity e? Tena ohatran'ny mba tsy nampoiziko indray iny ka. Laza hoa! Toa lasa variana be tampoka teo koa ialahy e! Sa tsy tia anah indray? Tia anao aho ry Lalaina. Fa ilay zavatra nangatahanao no toa sarotra tanterahina ko. Fa maninona kosa? Mila dinihana tsara mihitsy aloha hoe azo sa tsy azo tanterahina e. Ka efa tena maika be mihitsy anie hoa za amin'ilay hiteraka e! Sa elah tsy mba te hanan-janaka ka? Tena te hanan-janaka ka. Ah tsy mbola zao kosa e! Ah! Tena aleo mihitsy aloha kia. Aleo sainina tsara ka. Hay! Dia sain-drereo izany aloha fa lasa aho. Hita mihitsy itony hoe olona tsy tia akory. Veloma ianao. Lalaina a! Andraso aloha e! Ao ary fa manaiky aho e! Humm tena marina? Oeeh! Ho aiza no tsy hanaiky eo koa nefa e! Dia milamina ihany aloha izany ny amin'ity zaza ity ko! Sendra an'izay olona mora nilangolangoana mantsy! Ary aleo hodinihana haingana ny hanatanterahana ny fomba fanambadiana fa sao atoandro fitery nono eo ka ilaozan'ny omby mihaga. Dia ahoana akia ry pitso kely a! Lasa niheno tsika izany a! Manodiavanao koa izao mahazo azy izao ry le matesa faingana ity a! Raha sipa kely ohatran'ndry aho dia mety nandaitra tamiko izany ozona mafonja be izany fa saingy bandy moa ny tena dia tsy Fa nandairan'ireny e! inona mihitsy no tadiavinao ity e? Ah, tsy mitady n'inon'inona aho ka! Efa afa-po aho ry sipa mihevaheva. Mba olona ohatran'izao ihany kanefa tsy hita gauche tsy hita droite ve rangako? Dia inona koa nefa ny idiran'ity amin'izany e? Fiainako dia izay tiako hanaovana azy. Ary tsy lany bala mihitsy ange ianareo izany e! Aiza ka mbola misy an'izany ihany na dia efa hita izao ny mahazo aza. Mahay nareo ka! Tena mahay! Tsy raharahanao aho izany fa ny fiainanao atrehana. Hay! Raha izay zaza iray rangah ty veloko ah! Ary tsy angatahako ariary aminao. Humm! Dia ho hitantsika eo ary izany e! Tsy te hahita aho nefa hoe na vola hividianana lamban-jaza aza tsy misy a! Le tsy fanina ity. Lasa tena mandeha any fa sao hetsoko vonjeo eo a! Lasa hoa! Andeha tokoa moa izany ny bandiko ary dia mampamangy any amin'ilay zandry kely hitaiza ny zanany iny ry kala! Dia aza gaga anefa raha misy olana ny tokantrano vao ato ato a! Tsy maintsy mba hisintona lakilosy kely ako! Tsy mety amiko mantsy raha boy kely ohatran'ireny ny andeha hitaiza zana-baratra sahady! Dia miteny aminao aho izay ry Dona a! Ataovy anie dia ho hitanao kely e! Humm! Tena ho ataoko tokoa moko! Bainjy! Dona a! Andraso aloha ka! Eo moa mba miangavy e! Ao ataovy daholo izay tianao atao amiko dia avelao hivalona ho tsiambaratelontsika moa izany resaka izany e! Maninona? Ho very anie ny zaza ity zaza ity raha ilaozan'i Laza e! Ianao rainy ity efa mandositra adidy. Hum! Hay ve malefaka kely ohatran'izany ihany ry ity e! Nefa indrisy fa tara e! Ary izay fa maika aho ka! Dona! Aa! Lasa! Dona hoa! Dona! Andraso aloha! Fa inona daholo re ity zava-mitranga amin'ny fiainako ity ry lanitra ô? Oay! Ary efa tsy le bara kelin'ny Ratefy intsony ny eto a! Efa lasa orinasa be farak'izay tsara. Hum! Ary inona izany le itangoronan'ny olona betska? Aleo hoe mba jerena ao. Sao dia mba misy kanja koa tiako. Azafady kely hoe madama mba hidirako any e. Ao mba omeo lalana kely ramose azafady a! Zahay. Inona hoe izy izany? Tolotr'asa. Humm. Humm. Ho anao indrindra ity. Ka reto avy ny dossier ilaina. Humm. Sonia eto ambany. Rakotovao fandresena dify ny aina. A! Any akaiky eo. Ka tsy anarahan-dRatefy ve ty e? Tena any lery mihitsy io a! Aa! Tsy manaiky an'izao kosa fa aiza io bandy io amin'izao fa mila mifanazava kely aloha izay mitsam androany a! Fa misy olana angaha ianao izany ramose sa ahoana? Tsy misy idiranao koa izany ramatoa ty a! Fa misy inona ato e? Dia inona koa izany tabataba be ato izany inona? Elah mihitsy izao no tedaviko Ratefy a! An? Fa ahoana moa elah no nahavita orinasa be tampoka teo ka? Nefa fatim-bara kely Mitsipozipozy iny no mba fiveloman'lah teto. Fa fantatrao nga io ry Tefy? Tena tsy mahafantatra ahy io madama fa za no mahafantatra azy. Ary mitandrema ianao fa karoahan'ny zandary io bandy io amin'izao fotoana izao fa gadra nandositra a! Ahoana tsara hoy ry se? Marina ve izany ry Tefy? Valio aho fa inona no mampihodinkodina anao io e? Tsy afaka ny hamaly anao izany io madama satria marina ny teneniko anao teo a! Tsy marina kosa rangahy izany a! Ity ny kara-panondro jereo. Io. Dia mandehana koa hamarino eny amin'ny fokontany ny fanamarinam-ponenako raha mbola mitady porofo hafa nareo. Fa olona ara-dalàna no eto fa tsy olona nandositra izany. Lainga sy fanosoram-potaka fotsiny ny an'io bandy io ry Tahiry fa tsisy marina zany izany a! Fa ahoana izany ataonao izany ramose a? Sa rehefa tsy nahazaka an'i Lalaina tany ianao dia mitady hanakorotana aty indray? Fa iza moa le hoe Lalaina fa tsy fantatro anie e! Za kely ramose aza ahodiana fanina Sao dia ataoko mahita ny tsy fahita eto ianao a! Hay ialahy izany no nanadala an'i Lalaina tany ambadika tany a! Dia izany no nahatonga azy nisaraka tamiko? Ary ataoko mahalala ahy ialahy androany! Hein! Hoento ary eto! Azafady re olona fa omby masiaka! Azafady e! Miala ry zandry fa domiko eo a! Ho aiza eo ialahy? Hein! Mahita amiko mihitsy ialahy androany! Tsia! Ary lasa aiza tampoka teo? Taona an-javona le ty e! Shh! Mbola ho azoko ialahy e! Tena mpamadika tsy vanona ny namana ry Tahiry ka! Tena tsy nampoiziko hoe iny namako iny no nahavita nanadala an'i Lalaina! Marina e! Nga hita e! Ary rehefa mitsara azy anakiroa ianao dia ataovy mitovy fa aza ny iray ihany no lazaina hoe tsy vanona. Tsy azoko. Ka samy tsy vanona daholo na le ramose teo iny na ny vadinao. Le ramose efa hitany fa vadin'olona alaina dia mbola nikôtikôtiny ihany. Moa lalaina anao koa ny tena adala tsy mba nahay nipetraka tamin'izay nomen'Andriamanitra azy ko. Eny e, toa marina daholo aloha izany lazainao izany ry Tahiry e. Raha tena dinihana aza ilay izy toa lalaina mihitsy no tena diso e! Ka zay anie hoa e! Ss! Ary aleo izany resaka izany hivalona any ka! Ss! Mankarary an-doha fotsiny. Sady tsy vady nomen'Andriamanitra ho anah izany lalaina iny matoa tsy tanteraka ny aminay. Ary mora mivadika anie ianao izany ry Tevy e! Tsy azoko. Fa mora mivadika ahoana? Ka vao tamin'ny telo volana lasa izay no niteny tamiko hoe, tiako tena tiako iny vadiko iny e, tsy foko hisaraka amiko iny e, very aho raha ilaozany iny e, nefa ianao eo dia tsy menatra akory milaza amiko hoe aleo hivalona any izany. Ka efa hita fa tsy anjara kosa ve ry Tahiry tsy aleo ho any a! Sady izy nge no nandeha fa tsy za akory no nandroaka e! Hay ve hoa e! Ary andao amin'izay aloha hanohy asa fa tsy. Ndao ary e! Ah! Kaiza kaiza ry zandry kely e! Salama tompoko ô! Fa iza moa azafady? Ah, dada farany lalaina letsy ah! Hay ve e! Faly mahafantatra anao ihany koa izany ko. Za kosa nilaza vadiny e! Aa, ianao indray efa nolazainy tamiko ka. Dia ahoana? Tsy aleo asiana dombera kely aloha amin'izao fihaonana mahafinaritra izao an? Tena satriko tokoa izany ry dadafara. Kanefa tsika izao mbola tena kikina be a! Aa, ndao fa domiko tapany loha ianao androany e! Mba handona erany amin'ny manaraka indray ko! Ka andao ary za tsisy e! Tonga dia amin'ity tsika mitsam no miditra fa tsy maka lavitra izany e! Ndao! Aa! Mety eto! Ary eto tsika no mipetraka e! Ao letsy ry zandry a! Ataovy labiera be ataovy folo a, dia sambo ataovy dimy. Ampio kive blanche dimy de masikita letsy 60 a! De. Oh radadafada! Ahoana? Zany ve rangahy ty ho lany daholo a! Misotro sy mihinana aloha zao ny anjaranao fa zany mi-payer ze lany e! Hein! De zay! Manaova voky tsara! Mazava? Miaraka tsara zany ambiance zany ry zandry a! Tena milay rangahy raha dadafara. Sady tena hainao mihitsy le mampirevy. Humm ka izao letsy ry zandry e! Hein! Henoy tsara anie aho a! Ka efa miheno anao anie za e! Tonga dia tsoriko ny resaka ka aoka elah ho tony tsara a! Fa hilaza loza koa ve nareo izany no samy mametrapetraka be? Loza ho an'izay mahazo azy e! Hein! Ka izao ary. Izao re resaka fa ela izany e! Ka soa za ty sao mba mahazoko. Hay, lalaina, lalaina le resaka eto a! A? Lalaina hoa! Fa maninona lalaina e? Maninona lalaina rangahy ty? Tsy efa fantatra an'lah ve hoe olona mievaeva lalaina e? Hein? Za mbola tsy kobla koa fa olona efa manambady iny vadilahy iny. Inona zao mampiomehy an'lah avy izany? Hay ve izany? Inona? Efa fantatro ohatran'ny paosiko raha izany ka. Fa saingy izaho moa no fa saingy izaho moa no nitontona ny baolina farany dia tsy navosotra intsony e. Ye! Mampiomehy ahy letsy ry zandry ka. Tena efa fantatran'lah koa izany hoe hoe tsy zanak'ialahy iny ankibony iny. Tsara ve rangahy ty? Toa ohatran'ny zavatra nitokako marina le. Eh ka zany letsy ry marina ry zandry a! Zanak'olon-kafa iny ankibony iny de afatiny amin'lah fotsiny. Fa nanana porofo ary ve zany e? Jeez! Izany letsy ny mahafantatra an'iny kokoa noho elah e! Ary ataoko mahafantatra ny anarako kalalalaina iny raha zany. Eh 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 ok aloha a! Calme ihany aloha ry zandry a! Sao dia ny renin-janako no kitikitihana fa tsy miaraka tsika a! Aa! Renin-janakao? Renin-janakao ahoana letia? Ka zanako letsy ny ao an-kibony ry zandry a! An! Zany nametraka azy raha azavaina misimisy e! Tena olona tsy vanona kosa rangahy ianao raha zany letia. Tsy vanona ahoana? Tsy vanona daholo kay ny olombelona rehetra e! Tsy vanona e! Dry, fa hanao inona aty koa ianao ry Tefy a? Mandehana any an'efitranonao any ianao ka! Tahiry a! Tsy haiko akia na hadisoako aho. Tsy haiko raha adaladala inianao atao. Fa raha hilaza ny ato am-poko aho dia hilaza aminao. Toa mitroatra tsy hay fefena, mahery mafy tsy voatana ilay fitiavako volamena ka taminao no niantefany. Tahiry a! Tiako ianao. Tena tiako ianao. Ary tsy zakako intsony izany ka dia ambarako anao izy androany. Diso ve ary Tahiry? Tefy a! Aoka akia izay a! Aoka izay fa tsy diso elah ka! Ary koa za koa nge aza efa ela no tia anao e! Tena marina ve ry Tahiry? Eny rahavako. Ary ho valiako ilay tononkalonao teo hoe. Hoe? Enao ilay tefy voatahiry ho ahy. Ilay niady mafy fa tsy nanaiky ho resy. Niaritra indrindra fa tsy mba nandà. Ka na dia natopatopan'ny onja nifanesy na nahodinkodin'ny rivo-mitsoka dia ino tsika fa nivoaka ho mpandresy. Ary indro ilay fitiavana fa ho tontosa dia mbola ho hamafisiko aky ny eny aho. Eny rahavako, manaiky anao aho. Ka n'inon'inona onjam-piainana eny dia. Lany bala le malalako. Efa zao e, aleo tsy andrasana ela izany fa tonga dia aroso ny fomba fanambadiana ary e. Raha ny tiako aza zao dia sady mitokana ny orinasantsika no atao ny mariazy dia tsara be amin'izay sa ahoana? Tena mety akia izany a! Fa ao bisous kely aloha ka! Ao ary e! Mouah. Aoka izay fa marary ary Laza a! Kay! Maty ahy e! Tsy te hahalala an'izany aho ry kala menarana toery ty a! Olona mpamitaka! Taranak'Eva! Maty ahy Zany rangahy e! tatazo a! Maty aho! Aoka moa e! Mifona re za a! Tsisy mifonafona zany eo e! Iny eny ty! Ohatry le ty e! Tena ohatran'ny tsy namoaka feo intsony kala Lalaina a! Lalaina a! Lalaina hoa! Maheno ahy ve ianao e? Lalaina a! Aa! Aleo aloha bataina eny ambony fandriana dia kosehana ny tongony ka! Lalaina a! Lalaina a! Ah! Marary ahy e! Marary! Kay e! Hay! Lalaina a! Maheno ahy ve ianao e? Maheno aho ka! Fa aza ampijaliana intsony moa e! Zany laza a! Ao fa tsy hamono anao intsony ahy e! Aleo aloha tsaboiko tsara ianao dia mifampitso-drano tsara fotsiny tsika avy eo e! Laza a! Aiza ho aiza re ianao Serge Tefy malalako amin'izao fotoana izao e? Aiza fa mila anao aho. Efa manenina amin'ny raha tsy vitako ankehitriny ry Tefy a. Efa tonga saina fa ianao ihany no olona tena tia anà. Za mihitsy no mihevaheva ka nitady ny lafatra e. Efa tsy haiko intsony akory. Tsy haiko akory fa ianao kay ilay tena lafatra Tefy a! Ah! Nitady anao ary Tefy a! Hifona aminao aho. Tsy maintsy hitako ianao androany. Atolotro anao ity peratra ity ho marika sy famantarana fa za dia efa nampiakatra anao ho vadiko. Atolotra anao ity peratra ity ho marika sy famantarana fa za dia efa nampiakarina ho vadinao. Ohatray, toa lasa trano sy orinasa farak'izay tsara anie ny eto izany e! Fa tsy ilay baranay kely taloha intsony. Orinasa Malagasy TST. Dia sary zavatra vita amin'ny ronono ireo eo amin'ny sary ireo. Dia misy inona izany ato fa toa ohatran'ny feno olona manan-kaja be dia. Oay ô! Hay misy mariage kay! Ndreny eny fa misy fiara maro be mitondra mariazy ary mamatana ato mihitsy izy izany an! Ndry zovolahy kely aho fa ohatran'ny midobodoboka be izany foko izany fa maninona ary? Mbola ho hitako ve Tefy e? Andriamanitra ô! Fa tsy Tefy ve ilay lehilahy? Tefy? Tena i Tefy iny e! Tefy a! Tefy! Ajanony kely ny aloha ny fiara vetivety fa ny vadiko iny e! Tefy! Tefy a! Tefy malalako! Hitako ihany ianao. Fa iza koa ary ity olona ity? Aa mialà ianao madama fa tsisy mahalala anao izany mihitsy eto a! Mialà hoa ianao! Shh! Tefy a! Dia tena adinonao tokoa ve ahy e? Le malalanao tena tianao anie ity e! E e e e! Tia vava ry Lalaina a! Teo aminao izy tsy nasianao sira ko efa lasan'olomanga tia tanan'olona vao malalanao aho malalanao. A! Aa! Zany vadin'io fa tsy ianao zany! Zany tena tian'io! Fa za no vita borna taminy! Ary lasa amin'izay ianao mandeha any e! Lasa hoa fa tsy manimba fetin'olona aty. Lalaina. Ho anao izay nanaraka an'ity tantara ity, hafatro anao ity. Fadio ary tena fadio ny mihevaheva eo amin'ny fiainana fa tsy mahasoa izany. Tano sy fikiro ary asoavy ilay kely nomen'Andriamanitra anao fa aza mitady ny tsy hita. Natolotra ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Mihevaheva. Tantara nosoratan'i R. Stefanoela. Novelomin'i Salohy, Tsiry, Tovo, niaraka tamin'i Ainasoa ary Lova. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.